Hehe! Faly miarahaba antsika rehetra Kala Naps dia tonga soa indray eto amin'ny pejy anio tsika dia hanao tsetsatsetsa tsy aritra indray an, tsy haiko hoe fampiriny izay an. Marihiko moa fa isika dia tsy hivanivany sy ihaniany foana no atao eto amin'ny pejy eto fa mbo asiana fampianarana kely koa indraindray azonareo. Androany tsika dia hiresaka momba ny teny malagasy. Raha ny tokony ho izy dia ity horonantsary ity tokony hivoaka amin'ny volana jona amin'ny iray volan'ny teny malagasy fa satria tsy aritro intsony sady tsy antoka dia tsy maintsy ho avokako androany. Satria koa moa isika eto izao dia efa eo amin'ny 326 362 362 mille abonnés zao tsika eto amin'ny pejy ka na dia mba misy 10% ireo fotsiny ary mba mahita an'ity fampianarana ataoko androany ity a dia efa zava-dehibe amiko izay. Alohan'ny hanombohan'ity zavatra ity a dia marihiko etoana fa izaho Kiala Naps dia tsy mpampianatra teny malagasy a fa tia mandalina ny teny malagasy fotsiny a ary tia ny teny malagasy ka izay ny antony izarako io izay mba kely mba fahalalako a ao antsika rehetra manaraka eto a. Afaka misokatra koa ny fanehoan-kevitra ao ambany ao ho anareo izay te hanintsy, te hilaza zavatra hafa koa mahakasika ny teny malagasy. Ka ho anareo izay efa nahita ny direct izay nataoko indray mandeha izay a, hampiasa an'ity zavatra ity amin'izay isika anio. Ka hanombohako azy aloha dia tsika malagasy a, sarotiny a rehefa misy olona mandiso, ohatra hoe misy olona miteny zavatra amin'ny teny frantsay na amin'ny teny anglisy a, dia mailaka ery tsika manitsy an'iny olona iny hoe Non, le verbe, le participe passé s'accorde avec le verbe être, ne s'accorde pas avec le verbe avoir. Donc ça se termine par l'accent aigu ES, deux verbes qui se suivent, le deuxième se met à l'infinitif. Amin'ny teny anglisy hoe le gérundif, zany hoe farany ing le farany a, aoriana I want to a, infinitif any aoriana ny a, fa tsy verbe bla bla bla. Dia mailaka ery tsika manitsy, fa rehefa miteny malagasy a, tsisy miraharaha azy mihitsiny. Ka hanombohako azy a, dia niteny hoe manjaitra. Be dia be mihitsy no hitako olona diso a, nanoratra an'izy hoe mandraitra. Tsy haiko hoe satria ve zatra an'ilay hoe izay ny fiteny, fiteny matetika hainao dia lasa hoe mandraitra, dr, drrr ny fanoratana anazy. Fa ny tsy izay akory ny fanoratana ny hoe manjaitra fa manjaitra, j. Satria avy amin'ny fototeny hoe zaitra izy io, zedra. Dia ny zedra no mivadika j mahatonga anazy hoe manjaitra. Manaraka izany koa ny teny hoe mihintsy. Ny ankabeazantsika rehetra rehefa manoratra an'ity teny iray ity dia mihintsy. Misy n ao amin'ilay izy. N ny fitenina azy amin'ny teny malagasy fa tsy n. Ohatr'izay koa ny hoe maitso dia asiana n. Fa mihintsy no fiteny a, mihitsy sy maitso. Izany hoe ireto a, tsy fomba fanoratana azy fa fomba fanononana azy fotsiny a, ho fanatsarana ny feo. Amin'ny teny malagasy dia misy ny atao hoe fototeny, racine du mot ny ilazan'ny olona azy. Dia misy ny ohatry ny hoe hamoronana matoanteny izy io a. Zaitra zao fototeny le manjaitra teo, manjaitra izy zao matoanteny a, dia raha ohatra ny hoe dia anamaritana an'le olona manao an'le zavatra dia miampy hoe mp, tovona izy io io mp io ka mpanjaitra le izy. Be dia be amintsika malagasy ny manoratra hoe mpanjaitra, tonga dia le p be ngeda be iny nanaovana anazy, fa tena izy dia misy mp foana. Io tova, io tovona, tovona fa tsy tovana, tovana aty aoriana fa ny tovona aty aloha. Io tovona io a no entina ilazana an'ilay ilay olona manao an'ilay zavatra. Toy ny hoe mpanjaitra akanjo, mpanasa pepeta, mpanolana zaza tsy ampy taona, tsy vanona ireny. Na koa ohatra ny hoe mpampirafy. Azonareo, mp le olona manao an'ilay zavatra dia ahafahana mamaritra an'ilay asan'ilay olona ny tovona mp. Be dia be koa mandiso an'ity teny anankiray ity aho, toy ny hoe ohatry ny hoe voanjo a, mampifamadika ny j a, ny ts a, ny j a sy ny dr. Azonareo? J, ts, j, ch. Ohatra hoe 200 no fiteny a, dia le, le ny jato iny avy amin'ny hoe zato. Izany hoe zato anankiroa izay maha 200 azy fa tsy 200. Lasa 200 na ny fitenintsika azy sy ny fanoratantsika azy matetika. Toy izany koa ny hoe trondro. Trondro, tr, trondro fa tsy hoe tsonjo. Lasa mifamadika izy, lasa tsy, tsy, j no namakian'ny fanoratantsika azy. Trondro no fiteny fa tsy hoe tsonjo. Dia ohatr'izay koa ny hoe ianao. Lasa mahazatra antsika manao hoe enao. Satria izay le ohatran'ny hoe fomba fiteny andavanandro zany dia lasa ohatran'ny hoe lasa voafehy le fiteny a, fa ianao no fiteny a, dia tsy enao misy W. Déjà ny W dia tsy misy ao anatin'ny alfabeta malagasy fa ianao no fanoratana sy fiteny azy. Anareo zany, ny tiako ampitaina zany dia hoe ny teny malagasy a, mora. Ny olona, misy olona mahay anao izy de hoe sarotra ny teny malagasy, inona daholo aza ny teniteneniko an'zany fa am- tena izy a, ny dikanteny malagasy de mora. Satria tonga de azonao an-tsaina foana le zavatra tianao tenenina, ahoana moa zany hoe ao anatin'le teny daholo le zavatra tianao lazaina. Toy ny ohatra zao hoe mangery, zany mangery zany tonga de azon-dry an-tsaina hoe mangery tonga de henondry mihitsy le hery ao anatin'le teny hoe mangery, tandria tonga de henondry mihitsy le ndry manosika ny hoe ngery a. Ohatr'izay le teny malagasy. Toy ny ohatra zao hoe miteny avy any avaratra hoe tandrenesa za, tandrenesa zany henoy aho, tonga de azon-dry an-tsaina mihitsy hoe mihaino tandrenesa, tonga de miditra any am-poto-tsofin-dry any mihitsy hoe henoy aho, azonareo zavatra ohatr'izany le izy. Ohatra ny hoe any amin'ny teny any atsimo zao ohatra ny tonga de hoe akory ry kiahy e, tonga de azon-dry an-tsaina mihitsy hoe akory ry kiahy e, hoe miresaka amin-dry a iny olona iny a, manontany vaovao an-dry ahoana ianao an, manahoana ianao, tonga de miantefa be any amin-dry any. Ny teny malagasy zany hoe mora azo toy ny ohatran'ny hoe mitsiboloboloka. Tonga dia azon-dry an-tsaina hoe mitsiboloboloka, misy zavatra bolobolobolobolo kely be dia be anatin'ilay izy. Izay ny fomba fahafantarana teny malagasy. Ny teny malagasy zany ho an'izay namorona azy dia tena nataony tsy maka L fa tonga dia manaraka an'le fomba fanononana azy ny dikan'ilay izy. Ny azoko lazaina antsika fotsiny zany dia hoe tsara ny teny malagasy, tiavo ny teny malagasy. Za manoka zao a, Teny malagasy tena mahafinaritra anah indrindra ny teny avy any avaratra sy ny avy any atsimo. Ny avy any atsimo teneniko io a, tsy voatery hoe teny Antandroy fa ny teny Antandroy koa no tena tiako be, na dia io ary ny teny somary tsy dia azoko indrindra fa tena tiako be satria ohatran'ny mihira zareo miteny a. De ny teny avy any atsimo koa misy koa hoe vezo koa mbola fiteny hafa zany fa tsy hoe rehefa any atsimo de Antandroy daholo. Zao zany ahy zao tena mahafinaritra mihitsy ny akory ry kiahy mitoboha aia, tsy haiko mahafinaritra be anah le izy a. Ny avarabaratra any le misy an'le hediety, mahafinaritra anah hanao hedy e, tsy haiko mahafinaritra anah fa tiako daholo a. Fa reo aloha zany no tena mahafinaritra anah indrindra, za tsy miteny hoe ratsy ny teny avy any andrefana sy ny atsinanana. Tsy adino koa ny ohatry ny hoe ny avy any amin'ny atsimo atsinanana iny a, ny antaisaka sy ny antemoro, retraretra, mahafinaritra reto ny teny malagasy a, tsy haiko mihitsy hoe maninona ny olona menatra amin'ny teny malagasy a, fa de zay a. De andrianiko ny teniko a, ny an'ny hafa koa feheziko a. De za jerena de voanjobory ny laoka. Oroka amany.